Famiravanao Sotranao aloha namaly ny antsony ekipa ary nalaiky ijery zao. Ivoarako fizarako aminao opportunité anankiray mety hahatsara mety hahasoa anao. Hipresenteanao orinasa anankiray izay manana ny toerana eto antany ary tena manana ny rafitra mari-tombona indrindra. Tsy izany fa ny Longreach Bioscience. Inona moa zany? Longreach dia multinational sinoa izy io. Multinational zany hoe mana filiale maro izy eto ambony tany ary classé meilleure entreprise tao Chine izy tamin'ny taona lasa 2019. Hitantsika amin'ny sary io ny siège-ny any Chine. Faharoa, nifoana izy tamin'ny 26 Août 1986 ary ity ramose ity no nanangana azy hoe Zhou Jiwei. Diaka izay fa efatra amby 30 taona zany izay nisian'ny Longreach. Azonao antoka tsara zany fa tena orinasa manana ny toerana izy ary zavatra tsy handalo fotsiny ihany. Fahatelo, ankehitriny izy mana 8 centres de recherche fonctionnels maneran-tany. Misy any Chine, États-Unis, Japon, misy koa France. Inona moa no atao amin'ny centre de recherche ao? Ny tanjona dia ny hanatsarany Longreach hatrany hatrany ny kalitaony ny produit izay vokariny ary ny hanao fikarohana hamaly ny etaetan'ny mpanjifany rehetrarehetra. Hitantsika amin'ny sary amin'ny ankavia ireo ny site any Chine sur 183 000 m² izy io. Tamin'ilay sary ambany amin'ny ankavia io ny fomba pôzipôzin'ny zany centre de recherche ny Longreach any andafy izany. Fahaefatra, niresaka teo hoe opportunité tamin'ny vao nanomboka dia nanomboka tamin'ny 2009 dia manana licence officielle Longreach ary nipratiquer ny ataontsika hoe marketing relationnel izay ho hazavaiko ao aorianao. Fahadimy farany manana plus de 12 000 salariés izao maneran-tany. Misy olona maro fiaviana misy avy any Amerika sy ny sisa. Izany hoe ny tanjona dia ny hamaly foana ny etaeta ny mpanjifa amin'ny produit izay vokariny. Fa be dia be koa no miteny hoe raha vao vita sinoa dia ratsy, raha vao izao dia ratsy. Kanefa tadidrino aho fa produit rehetrarehetra amin'izao dia presque sous-traité avy any Chine daholo ny kalitaony ny asany zareo. Ary Longreach dia ankoatran'izay hoe tsara kalitao izay tsy teneniteneniny fotsiny anazy fa manana izy ankehitriny ny certification marobe. Vola amin'izany aloha certification na management ISO 9001 qualité ary manana izy ny certification en production fiarovana amin'ny tontolo iainana ISO 14001. Ny produit Longreach ihany koa dia certifié biologique avokoa, certifié ny USDA organique ary testé ny SGS avokoa ny produit ary tsisy fiantraikany amin'ny consommateur zany hoe be dia be raha matahotra sao misy effet secondaire izy tsisy atahoranao mihitsy izany produit ny Longreach izany. Ankoatran'ny ireo produit izay vokariny dia misy koa orinasa marobe izay mametraka ny toky aminazy toy ny hoe Lexus izay fantatsika amin'ny maha hoe mpanamboatra voiture de luxe ho an'ny Toyota, gamme iray ao anaty Toyota moa izy io. Dia Longreach dia anisany manamboatra pièces ho anazy. Dia toy izany koa ny Samsung amin'ireo électroménager sy ny téléphonie mobile ireo mi-sous-traité zavatra maro izy ao amin'ny Longreach satria mahatoky ry zareo fa zavatra manaraka ny fenitra ary tsara kalitao avokoa ny zavatra vokarin'ny Longreach mamaly ireo etaetan'izy ireo. Fa mety anontany teny ianao, inona ary izany no hidirako amin'izay? Fa maninona no anao partenaire Longreach? Dia izao, ahafahanao aloha ireo produit Longreach rehetrarehetra ao hitsinjo ny fahasalamanao satria resaka bien-être ny ankamaroany. Hitsinjovanao ny fahasalamanao ny androany ary hitsinjovanao koa ny ho avy. Ohatr'izany ny ohatra izao anisan'ny tena mandeha be eto Madagasikara efa mise en vente n'aiza n'aiza hatrany amin'ny Shoprite izay misy anao afaka manjifa ianao an'ity dentifrice Longreach ity. Inona moa mampiavaka anazy? Izy io aloha voalohany dia miaro amin'ny resaka aretin'nify rehetrarehetra na ny carie na ny douleur ohatrany hoe marary izany nifinao amin'ny hariva tsy afaka ho any amin'ny dentiste ianao tsy maintsy borosy nify amin'io fotsiny ianao dia afaka ilay fanaintainana. Izy io koa tena mampiavaka anazy dia afaka ampiasaina hanaovana gommage amin'ny tarehy ho an'ny vehivavy na ho an'ny lehilahy dia mahadio mipetipetina ny tarehanao. Dia manaraka ny savon à base-na thé blanc. Izy ity koa dia anisan'ny produit tena mandeha eto amintsika.
Izy ity mampiavaka kely anazy dia izao, izy io manala ny resaka tasitasy amin'ny tarehy, azonao hoditra mandimandina amin'ny vatana sy ny sisa ary ampiasain'olo izy io hiadivana amin'ny resaka vergeture. Izy koa vita à base-na thé blanc, manampy izy amin'ny resaka fihenana vatana, izany hoe azonao anaovana crème anaisissante zany izy ity. Manaraka an'izay ho avy tsy ho ela koa eto Madagasikara amin'izao voaetena fanao izao ny produit cosmétique ny Longreach. Izany hoe hanomboka ho avy ny rouge à lèvres, ny blush sy ny sisa afaka hikarakarana ny tarehanao. Ny tena produit malaza aloha hatreto dia ohatra hoe ny anti-moustique. Izy io tena efficace be mahitsiny ary mampiavaka anazy dia ankoatrany hoe izay izy efficace be amin'ny resaka moka izay manitra dia manitra tokoa ny fofon'izy io ary misy mampiasa anazy ho lasa parfum. Izy ny fofony tsy dia ilay mahery midovaka be ireny fa somary apaisante be zany ilay fofon'izy io. Déodorant koa ohatr'izany atao amin'ny Longreach, ankoatra maha déodorant anazy dia ampiasaina izy io manala ny tasy ao ambany helikatsika ireny, manadio ny ao ambany helikatsika ary tsy amin'ny helika ihany, afaka ampiasaina izy io na manala ny any ambany coude sy ny genou. Misy koa ny traitement à base-na Snecol izay hitantsika amin'ny ilany ankavanana io ary ny après shampoing ilay menamena amin'ny ilany ankavia raha toa ka hanao traitement amin'ny resaka fanamboarana ny volo amin'ny vehivavy hoe manamafy an'ilay volo vakivaky ireny na hoe mihitsakitsana ny volo dia afaka mampiasa an'io traitement io ianao dia ho hitanao fa vetivetika dia hiatevina ny volonao ary tsy hisy intsony izany fihitsanana izany. Izay no teneniko izay dia mbola sombintsombiny amin'ny 2000 produits ny Longreach. Anisany ao ny soins personnels, ny appareil de santé sy ny fitness, ny produits de beauté, ny complément alimentaire izay efa ho avy tsy ho ela ihany koa, hatrany amin'ny resaka téléphonie mobile, hatrany amin'ny tomobile. Ahafahanao koa izy io hitsinjo ny fianakaviana satria afaka ampiasain'ny olon-drehetra ny Longreach, na dia zaza na dia olona dia afaka mampiasa an'io produit io sahady. Dia afaka koa izy io hanatanteranao ny nofinofinao grâce à l'opportunité dia misy ao aminao. Dia misy afaka migarantir koa ny ho avin'ny zavatra satria misy opportunité ao réaliser vente ianao dia possible ho toloran'ny Longreach bourse d'études. Hiditra isika amin'ilay tapany faharoa mahakasika an'ilay opportunité izay andrasako anao ataoko hoe azonao an-tsaina zao izay ny kalitao an'ny produit atao amin'ny Longreach. Fa izao indray isika dia hanazava opportunité mety ahafahanao mi-générer revenu ho anao sy ny équipe-nao. Ohatran'ny vatosoa marketing de réseau na hoe marketing relationnel. Izy io zavatra iainantsika isanandro fa mety hoe mbola tsy azontsika an-tsaina hoe ay misy an'izany tokoa. Ohatsy, ianao zao ohatra ny hoe mandeha makany amina restaurant anankiray, hitanao hoe tsara be ilay restaurant dia recommandénao namandrama kely izy hoe ndana hoe mba manandrana amin'ny any fa tena tsara be ny sakafo ao. Dia nanandrana ilay ankizy satria ianao no tena izay ilay recommandation. Dia izy koa nizara tamin'ny namany dia namany nizara tamin'ny namany et ainsi de suite. Nisy olona be dia be zany tonga tao amin'io restaurant io no ianao. Ny hoe navela tsy nanome ilay tompona restaurant dia hoe frity anankiray gâteau. Dia ohatr'izay ny mampiseho ny marketing relationnel. Atao amin'ny Longreach nefa ianao dia karamena mihitsy hanao an'izay recommandation izay ary ara-dalàna ny hanaovanao izany tsisy atahoranao mihitsy resaka recommandation dia voalohany aloha Longreach manana siège social eto Madagasikara, manana ny stade izy eto Madagasikara ary miproduire izay amidiny dia manana ny autorisation de mise en commercialisation tsirairay isaka amin'ny produit dia misy izay autorisation izay avokoa. Ka ilay marketing de réseau nanomboka tamin'ny 2007 nanomboka nanao an'izy io ny Longreach. Faharoa tamin'ny 2014 izy classé 14e meilleure compagnie MLM teto ambony tany. Tamin'ny herintaona izy classé 32e compagnie réussir à vente petsika par le biais izay hoe marketing de réseau izay na ny forçana recommandation. Ahoana nataonao ohatra ka mba te ho lasa distributeur ny Longreach ka mba te hahazo an'izany vola izany ihany koa. Ny eto dia tsy resaka inscription, tsisy inscription fa mividy pack-na produit ianao, izany hoe mividy produit ianao dia vao mividy an'izay pack izay ianao dia lasa naman'ny distributeur ny Longreach ianao amin'izay fotoana izay. Une fois ianao lasa distributeur ny Longreach, lasa karazana ohatran'ny hoe mpandraharaha kely izany ianao. Mitadio fa eto ianao tsy ohatran'ny hoe mandraharaha hitantsika isan'andro fa eto ianao mena tosika, ampiana ianao, ampianarina ianao hifehy an'izany asa
ataonao zany hoe zavatra tsy ataotao fahatany izy ity fa tena misy teknika arahana azonao résultat haingana be. Avy eo ianao lasa leader, lasainao zany manana ekipa koa ianao dia ianao no leader an'ankizy ireo. Ianao indray amin'izay fotoana izay no hiformer anazy hafe reproduire aloha voalohany ary hitondra ny business-ny manarak'izay. Ahoana amin'izay ny fomba ahazoana vola atanao izay système vente fixée. Voalohany profit par le bien vente direct. Ça veut dire azoana 25 à 35%. Ny voalohany dia ny ohatra hoe ianao zany zao hividy an'ity boîte-na serviette ity. Io serviette io miavaka aty satria io serviette io en fait tsy mitovy amin'ilay serviette hitantsika mahazatra ireny fa voalohany izy io misy bande magnétique izay mi-aspiré resaka stress sy ny karazany. Ary koa manala ny ho an'ny vehivavy ilay resaka règle douloureuse ireny tonga dia tsy andahiran'izany zany ianao rehefa mampiasa ny serviette io. Mampiavaka anazy io izy koa dia afaka ampiasain'ny lehilahy. Mety omenao hoe aiza koa nisy lehilahy ampiasa serviette fa en fait io serviette io mi-stabiliser ny tsy fiparitahan'ny cancer na prostate ho an'ny lehilahy. Ohatra efa misy cancer zany izy sanatria afaka ampiasaina serviette io na tsisy ary izy ohatra misy soritsoritra hitan'ny dokotera dia efa afaka ampiasaina serviette io izy. Io paquena serviette io ohatra dia vidina 144 €. Mety atao zany hoe ary tao lafo be, tsy lafo be io fa io boîte io misy amanjatony ny boîte-na serviette ao anatiny zany hoe revenir entre 600 ariary à 1200 ariary eo vidina serviette zay misy karazany koa ilay izy. Ny mivarotra an'io zany ianao dia 144 € ny ivarotanao anazy. Fa raha mividy an'izy ianao en tant que membre dia 112 € ny vidiny aminao. Izany hoe eto zany dia mi-générer bénéfice-na 32 $. Ohatr'izany zany hoe paquena d'échange izay vidinao dia taddio fa afaka amidinao iny angalanao tombony. Faharoa, mety hoe tsy dia talentanao indray ohatra ilay mivarotra. Fa kosa ianao manana réseau, manana ekipa, manao distribution ny activité anao ary mivarotra an'ilay produit. Dia eto ianao dia mahazo rémunération par rapport amin'izay asany zareo izay ary ny asanao ihany koa. Eto Madagasikara manokana dia misy anankitelo ny karazany amin'ilay position afaka hidiranao amin'ny voalohany. Ny voalohany amin'izany dia ny platine izay 700 000 € ny vidin'ilay paquena produit. Rehefa mividy an'io paquena produit ianao dia mahazo 12% an'izay vente réalisée ny ekipanao ary 22 500 $ par semaine maximum ny afaka ho azonao. Ka gold indray dia 580 000 ariary izay azonao 10% an'izay vente réalisée ny ekipanao. Ary maximum 7 500 $ ny azonao amin'izany. Troisièmement ny silver izay azonao 8% par rapport amin'izay vente réalisée zareo ary 1 500 $ par semaine. Ohatra, eto zany ianao io dia ianao manana 3 équipes na hoe 3 branches moa zany ilazana azy. Ao amin'ny équipe A, B, C. Ao amin'ny A dia ny réalisé 720 PV à vente ny ekipany. Ao amin'ny B 1680 PV ary ao amin'ny C dia 240 PV. Dia les branches la plus forte dia tsy prise en compte amin'ilay resaka bonus de performance. Amin'ity ihany akory fa tsy very fa hitantsika avy eo maka izy. Dia les branches les plus faibles C zany no andraisanao an'ilay rémunération anao amin'ity bonus anankiray ity. Ohatra zany position anao gold. Raha gold ianao ny azonao zany 720 plus 240 soit 960 PV. Izay azonao ny 10% zay soit 96 PV. Un PV est égal à $1 soit 96 $ zany azonao amin'io bonus anankiray io. Dia ilay PV ilay hoe 1680 hitantsika eo ambony io akory tsy hoe very fa micumule foana ireny ary tsy mety mihena izany ampiasaina ahazoana zavatra toy ireto. Feno 22 000 PV io PV any ekipanao io dia ianao mahazo prime na voyage. Ny voyage voalohany moa dia makany Dubai. Feno 75 000 indray io dia mahazo indray ianao ilay atao hoe prime de voiture, mahazo tomobile ianao. Fahatelo prime bourse d'étude dia mahazo bourse d'étude ianao, io ilay nolazaiko aloha pour 4 ans tout frais payés hatramin'ny billet d'avion, hébergement, frais de scolarité ary hatramin'ny goûter an'ilay ankizy mbola hoetohany Longreach. Tonga stade diamant indray ianao prime maison. Ahoana zany prime maison zany? Prime maison zany dia hoe omena trano ianao. Izay zavatra mety hoe
no eritreretinao hoe afaka fotoana ela vao azonao possible ho azonao anatina fotoana firy raha toa ka miezaka tsara ianao hanenjika an'izay tanjona izay. Fahatelo, ny bonusna leadership. Bonusna leadership indray dia toy izao ny fomba fisehony. Ohatra hoe io zany ianao io dia ianao parrainer ankizy anankiray, iny zany no atao hoe première génération anao. Izy mety mahazo amin'ilay bonus de performance ohatra hoe $10,000 dia ianao en tant que parrain direct mahazo 10% an'izay ianao soit $1,000. Izy indray avy hoe parrainer ankizy anankiray dia iny zany amin'izay no atao hoe deuxième génération anao. Dia en tant que deuxième génération anao izy ohatra migénérer $10,000 ihany koa izy amin'ilay bonus de performance dia ianao mahazo 5% zay soit $500. Hatrany amin'ny 7e génération anao dia andraisanao 5% avokoa. Hatramin'ny 12e génération anao dia andraisanao 1% ana bonus de performance azon'zareo. Dia fahaefatra farany ny bonusna niveau de vente en détail. Ianao zany isam-bolana dia entanina anao asahana ataontsika hoe maintenance, izay moa zany filazana anazy. Io zany achat minimum tokony ataonao isam-bolana. Dia ianao zany ohatra hoe tamin'ny voalohany vidy pack lafinao ny entanao dia ianao tsy maintsy mbola hivarotra dia mividy ianao zany an'io 30 PV io. À chaque fois ianao mividy an'io 30 PV io dia azonao ny 4,5% na $1,35. Azonao atao hoe avola ianao ohatra mividy ilay pack-na $700. Au bout de 2 semaines ohatra dia laninao ny entanao 120 PV nefa ny valeur ny $700 vidy entana. Ohatra izay indray ianao amin'ny 120 PV izay dia tadrio fa 4 mois na maintenance zany nefa vitanao sahady. Afaka fotoana fohy ohatra anatin'ny herintaona manana 100 distributeurs ianao. Fa 100 distributeurs koa anao maintenance dia à chaque fois manao maintenance dia tadrio fa ianao zay mahazo $1,35 par personne. Io indray tsisy faible na transport fa azonao $1,35 avokoa izay maintenance ataon'zareo. Izany hoe eto zany dia mandray $135 ao anatin'ny iray volana. Troisième année ianao ohatra hoe manana 1000 distributeurs, izay andraisanao $1,35 avokoa, $1,350 zay. 6 ans ianao 10,000 distributeurs, $13,500. Afaka folo taona 100,000 distributeurs, $135,000 zany azo amin'izay fotoana izay. Misy madama ekipantsika ao Afrique du Sud au bout de 10 mois d'activité dia ankehitriny zao fa 180,000 distributeurs izay andraisany farafahakeliny $150,000 isam-bolana. Asihetsika amin'izany zany fa tena hiova mihitsy ny fomba fiainana. Dia ny bonusna parrainage. Ianao zany à chaque fois parrainer ankizy anankiray ho lasa distributeur, zany hoe ankizy mividy pack-na produit dia ianao en tant que parrain mahazo $117,000. Avy eo araka izay zany dia idinantsika hanao simulation kely. Simulation concrètement hoe raha ampiasa vola amin'ity activité ty ianao ohatrohatry ahoana ny fihodiny sy ny fiverenany. Raha manao hoe raha mividy le pack zany ianao $700,000 dia azonao amin'izay fotoana izay 120 PV. Rehefa mahavita miparrainer ianao 3 nouveau distributeur ohatra ao anatin'ny iray volana, pessimiste be amin'izany zany mety possible ianao andeha haingana kokoa noho izay dia pour chaque personne nazonao 120 PV satria micumule aminao daholo ny PV any ankizy dia mi total zany 480 PV zany azonao amin'izay fotoana izay. Dia miampy ny bonus de parrainage $117,000 x 3 zany hoe $351,000 ny azonao amin'izay fotoana izay. Bonus na performance amin'ny ankizy anankitelo royana $69,000. Bonus na développement $28,800 zany hoe total ny 15 nao zany dia $448,000. Avy eo ianao nampiasa an'le vola vitanao produit $700,000. Ianao tsy hoe ho ampiasainao daholo akory produit reo fa mety possible hoe business ny tena anaovanao an'ity activité ty dia namidinao izy reo ka nangalanao marge bénéfice na 20%, zany hoe manome $181,000 zany ny bénéfice azonao amin'izay fotoana izay. Chiffre d'affaires total zany azonao dia $906,000 miampy ny total ny bonus izay azonao avy tany amin'ny long reach $1,355,000 zany ny vola azonao, zany hoe double sady zany le investissement initial nataonao.
tohizatsika izay ao anatin'ny herintaona nao atao hoe ao anatina schéma le plus optimistique. Deuxième mois ianao ohatrany a nanaraka anao ny équipe anao satria izay moa le duplication ny parrainé 3 clients avenay zaro de ianao am'izay vonan'izay mahazo bonus de performance 63 000 ariary ary tonga amin'ny rang hoe diamant. Après troisième mois 27 clients ndray ny équipe anao 311 000 ariary. Quatrième mois 933 000 ariary. Cinquième mois 2 800 000 ariary plus premier voyage nao. Avy eo sixième mois 8 millions d'ariary plus ny deuxième voyage nao satria nao possible mahazo voyage PDP na amanjatony any rehefa hoe miréaliser fonte ho an'ny société fotsiny ianao. Septième mois troisième voyage plus ny première voiture anao. Huitième mois quatrième voyage deuxième voiture ary ny première bourse d'études any ho anao. De neuvième mois cinquième voyage troisième voiture deuxième bourse d'études ary ny première maison zany hoe raha ianao zany nanatanjana tamin'ny fiainana ohatra miasa ianao zao ankehitriny manatanjana ianao afaka 10 taona ianao mba hanana fiainana milamina. Ino le fiainana milamina? Manana trano mba hanandeha voyage tetan'izao tontolo zao ny zanako assuré ny moaviny ary mana tomobile de zany mety possible tanteraka anao zany au bout 9 mois d'activité atao amin'ny long reach zay planina zay mety hoe tao anatin'ny 10 taona. De manahak'izay inona ny avantage n'ity business ty? Ty business ty voalohany mety hoe consommateur aloha apiasa ny produit fotsiny satria mety BDP aminareo zay mijery ny vidéo ty mety tsy resy lahatra hoe anao an'izany business satria zavatra efa faheno mety zavatra efa nisy nana efa nisy miproposé sisy mety tsy intéressé ianao fa zao le produit kosa nefany azonao antoka fa zavatra tsara ary tsy mbola nisy mihitsy zany hoe olona teny hoe tsy efficace les produits en long reach na hoe niteraka effet secondaire ny produit ny zavatra fa accès tsara ny produit any long reach. Zany mety consommateur fotsiny zany ianao aloha napiasa ianao hitanao tena tsara tokoa le izy eo ianao nandray fanapa-kevitra fa aloha mba andraisam-bola izy ty i-commercialiser izy ianao lasa distributeur en long reach zany ianao am'izay fotoan'izay. Avy eo nandeha tsara ny activité anao de hiditra randala koa indray ianao anatin'ny tontolon'ny fandraharahana de azonao atao tsara mihitsy hoe lasa mpandraharaha ianao à partir ny produit any long reach. Firifiry moa ny société ohatr'izany manana représentant eto manana distributeur sy ny sisa de ianao koa zany am'zay lasa distributeur any long reach. Toa mitovy ihany ohatra hoe anao schémantsika ny hoe business classique sy ny business atao amin'ny long reach. Raha ianao manao business classique de ohatra zao manao production ianao na hoe mividy entana ianao de azonao prix de revient de iny no angalanao marge bénéficiaire. Zay zany raha hoe manao business classique ianao ninona ataonao. Avy eo atao amin'ny long reach mitovy am'izay ihany vidy produit ianao de amidinao angalanao marge bénéficiaire fa mampiavaka anazy de en plus ny marge bénéficiaire azonao ianao mbola mahazo pourcentage chiffre d'affaires ny distributeur rehetrarehetra ao anaty équipe anao. Azonao tsaina zany fa zavatra goavam-be izy satria effet de levier resaka eto hoe amin'ny voalohany mety manao effort be mampianatra ny équipe anao sy ohatra ny hoe mananganora azy reny ianao tsy maintsy ianao aloha miosina. Avy eo rehefa tena voafehy le izy manomboka mandeha ny équipe anao hitanao fa na tsy manao ezaka firy tsony ary ianao de ho tonga aminao foana ny résultat am'izay fotoan'izay. De ohatra zay izy hoe fa maninona ary ianao no mbola andeha hividy produit any akafa zay tsy hainao ny origine-any, tsy hainao ny qualité-any, tsy hainao hoe sao de akararanao iny na misy allergie amin'ny ianao, tsy hainao zay composition an'le zavatra nefa ny atao amin'ny long reach ianao efa hitanao garantie en terme na qualité biologique avokoa ny produit en plus ianao mbola mana possibilité ahazo vola am'le izy. De ny point fort ny long reach de basé amin'ny resaka PV ny rémunération na miakatra na midina zany dollar de no efa fixe. Fahatelo e-commerce izy azonao atao na de am'izao fotoana itenako zao manko de mbola anatin'ny confinement tanteraka ny Madagasikara azonao atao mihitsy manatery antiasy ty na am'izao vaninandro zao satria livré ary azo aterina aminao daholo ny entana zay commandinao. Ny opportunité maro be koa mbola ho azonao ny resaka voiture sy ny sisa hitanao ao zany toy ny reto olona rehetrarehetra reto Amanda Chisom ty zao 6 mois d'activité de nahazo new range io. Ohatrany hoe olona rehetrarehetra mety anontany hoe ary to africain daholo izy zany eny tompoko aty Afrika tena matanjaka ny long reach satria nahoana aty amintsika aloha le prix
adéquat tsara amin'le marché satria tsy lafo be nefany a qualité tena mahafeno mihoatra lavitra ary no le marque hafa reny de be dehibe zany le demande donc a raha ty zany anao misinstalle de azonao antoka tsara fa tsy maintsy andeha hoe produit atsika reo. Misy koa reto olo reto zao nahazo amin'ny bourse d'étude le 4 ans de frais payés makany Canada na États-Unis a ohatran'izao de izy to indray a nahazo le long reach voyage zany hoe tolorany long reach voyage suite à ny effort zay nataony de ohatr'izao indray ny trano atsika ty Madagasikara mety hoe tsy trano no omeny anao fa équivalent en numéraire zany hoe 150 000 dollars zao no tolorana membre zay mahavita mahatendre le hoe star directeur ka mahazo an'le trano de toy izay zany le présentation zaraiky taminao a tanjony long reach de nananao une meilleure vie ary anomanana sady a no avinao à travers an'izay opportunité ana business zay tadika io foana fa ny eto de rendre service en long reach ianao de omeny rémunération tsisy tombo sy ala mihitsy zany hoe long reach mahazo be na hoe enao ihany mahazo be fa équitable tsara business ikeo azonao tsy araka ny présentation teo koa fa io produit atsika io de zavatra de qualité mahafeno ny fepetra rehetra tsy atahoranao ihany koa amin'ny resaka hoe aranaky resaka possible hoe ho faty hoe MLM io de very voalohany satria voalohany aloha izy efa 34 ans nisy iny zay tsy possible atsony zany io de ho faty faharoa tsika eto Madagasikara manana siège social eny Ivato misy ny fistady ara-dalàna raha sanatria ianao misy problème dia afaka mandeha mitory any amin'le orinasa mivantana ianao de farany raha toa ka mihaino mahaliana anao ary ny hanomboka araka aminay de afaka manantona le ankizy ny invité anao ianao na manantona na Ramosady Andy Patrick amin'ny Facebook ao de afaka mahali anao sy etanao etaetanao rehetrarehetra de magnasitraka indrindra tompoko manantena fiarana zady avy aminao merci beaucoup.